Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Voalohany tenintsika dia tsy mitsarotra midera ny Allah subhanahu wa ta'ala ary mandefa tsodrano sy fandriampahalemana ho amin'ny mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam sy ireo fianakaviana akaiky, ireo mpanaradia azy ary izay rehetra nanaraka ny sordalany mandra-pahatongavany andro fitsarana. Raha lasa nabavy ato anatin'ny finoana Islam. Efa herinandro zay mahery no lasa niala teo amintsika ny volana Ramadan. Volana manana maha izy azy. Volana zay niainantsika tao anatin'ny fahasambarana. Volana zay niainantsika tao anatin'ny fifankatiavana, firaisankina, fifanampiana, fifampitsinjovana ary niainantsika tao anatin'ny fanomponany Allah ary fiezana betsaka mba hanompany Allah ary mba hahazoantsika ilay vaso lehibe dia ny fatahorana azy rehefa miala izany volana Ramadan izany. Ety am-piandohana dia mangataka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala ireny ezaka maro izay nataontsika ireny, ireny fanompona maro izay nataontsika nandritra ny volana Ramadan. Engany ry Tompo Allah, raisinao izany fanompona izany. Engany ry Tompo Allah, omena tombonandro indray izahay ahatratra ny volana Ramadan amin'ny taona 2026 ho avy io. Amin'ity androany ity tsika dia aka ny lohahevitra anankiray izay miteny manao hoe wa madha ba'da Ramadan. Ary inona no zavatra tokony ataon'ny olombelona, ataon'ny mpino Islamo anankiray aorian'izany volana Ramadan izay nilalovany izany. Valiny dia tsotra. Talohan'ny Ramadan ny atomboka dia niteny antsika fa mizara anankitelo ny olombelona manoloana an'izany volana Ramadan izany. Ny voalohany dia misy ireo olona nifehy ankaterena satria ny olona manodidina azy mpino Islamo avokoa. Ny olona manodidina azy dia manao fehezana avokoa. Ny olona manodidina azy dia manompo avokoa. Hany ka menatra izy ary matahotra izy noho ireo fianakaviana akaiky, noho ireo ray aman-dreniny manao an'izany fanompoana izany, nefa izy tsy tianao ka latsaka ankaterena izy nanao an'izany, ka voatery nanao an'izany izy nandritra ny volana Ramadan. Zay nahatonga izy be torimaso, zay nahatonga izy mijery televizion, zay mahatonga izy tsy mivaky loha amin'ny fanompoana nandritra ny volana Ramadan. Ka izany olona zany dia anisan'ireo matiantoka izay niteneniny mpaminany khaba wa khasira man adraka Ramadan walam yughfar lahu dhanbu. Nenina sy fatiantoka ho an'ireo izay nahatratra ny volana Ramadan nefa tsy voafafa izany fahotanany izany olona izany. Ny sokajin'ny olona faharoa dia ireo olona nahafantatra valeran'ny Ramadan, nahafantatra tombotsoan'ny Ramadan ka niezaka mafy nandritra ny volana Ramadan. Niezaka mafy nanao fanompoana, niezaka mafy tamin'ny fanaovana sadaka, niezaka mafy tamin'ny fanaovana dua, tamin'ny fanaovana istighfar, fanaovana fanompoana, nifaninana mafy izy tamin'izay. Saingy taty aoriana rehefa tapitra Ramadan, tapitra io ihany koa ny fanaovana izany asa soa izany. Izany olona zany nahazo valisoan'ny Ramadan, saingy tsy tonga teo aminy tanjony volana Ramadan, dia ny mba ahazoanao le fatahorana any Allah subhanahu wa ta'ala. Ny sokajin'ny olona fahatelo ary engany atsika rehetra tafiditra ao anatin'izany sokajin'ny olona fahatelo izany, dia ny olona niomana fatratra tamin'ny fahatongavan'ny volana Ramadan. Nanao dua izy enim-bolana talohan'ny nahatongavan'ny Ramadan. 3 volana no amafisiny dua, 2 volana nanao fiomanana mafy izy, na ara-tsaina, na ara-batana, na ara-materialy, na ara-bola, na amin'ny lafiny rehetra dia niomana izy. Tonga ny volana Ramadan, niezaka mafy izy, nifaninana tamin'ireo namany tamin'ny karazana fanompoana izany satria fantany ilay teniny Allah hoe wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ary amin'ny alalan'io no hifaninanany ireo mpifaninana. Ka nifaninana izy, nanao ireo asa soa rehetra izy. Tapitra ny Ramadan dia mbola tavela ao anatin'izany fanaovana asa soa izany izy, na dia tsy isan'andro aza fa farafaratsiny isan-kerinandro manohy ny zavatra izay nataony nandritra n'izany volana Ramadan izany. Izany karazan'olona fahatelo izany
zany dia ilay olona tonga amin'ny anarana hoe nahazo ilay vatsim-panahy lehibe, ilay vatsy lehibe entiantsika mihaona amin'ny Allah dia ny fatahorana any Allah subhanahu wa ta'ala. Satria ny fatahorana any Allah subhanahu wa ta'ala dia ny fanatanterahana ny zavatra rehetra izay nirany ary ny fiatahanao sy ny fisitahanao amin'ireo zavatra izay norarany Allah. Ka vita Ramadan, atsika manohy ihany ny asa izay fanaontsika tamin'ny Ramadan. Rehefa nantahina i mpaminany sallallahu alayhi wa sallama amin'ny teny manao ayyul a'mal afdal, aiza no asa tsara sy mendrika indrindra rirakin Allah eo amin'ny fiainana andavanandro, dia namaly i mpaminany sallallahu alayhi wa sallam manao hoe adwamuha wa in qallat, ny asa tsara sy mendrika indrindra dia ilay asa manana fitohizany maharitra na dia kely aza izany. Izany hoe ny asa kely izay ataonao, manao sola 2 raka isaky ny alina tahajjud, raha misy fitohizany ny tsara lavitra noho ny le asa goavana nataonao izay tsy misy fitohizana. Namoaka soadaka anao isaky ny alatsinainy sy alakamisy, zany no tsara lavitra mihoatra ny namoaka soadaka isanandro nefa ny mandritra ny fotoana voafetra fotsiny zany. Ny fanaovanao doa isaky ny alina tsara lavitra mihoatra ny fanaovanao doa manomboka maraina sy hariva ao anatin'ny fotoana voafetra, satria ny asa izay ataonao maharitra misy fitohizany dia tiany Allah ary tsara lavitra eo anatreny Allah mihoatra n'izany asa goavana izay tsy misy fitohizana izany. Zany indrindra na tonga ny manam-pahaizana anankiray ny teny amin'ny teny manao hoe rehefa tonga hozy izy ny Aïdy dia izany Aïdy izany mila fantantsika fa fivoahana ao anatin'ny volana Ramadan fa tsy fivoahana ao anatin'ny finoana Islam. Satria maro amintsika rehefa tonga ny Aïdy ohatrany hoe tapitra eo ny finoana Islam ka nivoaka ao anatin'ny finoana Islam. Ny olona lasa tsy manao sola intsony rehefa tapitra ny Ramadan, tsy tanao eny amin'ny moské intsony izy tapitra Ramadan, tsy tanao mamaky Coran intsony izy rehefa tapitra Ramadan, tsy hitanao mitafy hijab intsony ny vehivavy rehefa tapitra Ramadan, tsy hitanao mamoaka soadaka intsony izy rehefa tapitra Ramadan, tsy hitanao karazana hoe manao fitafy na manao zavatra maneho ny maha islamo azy indrindra rehefa tapitra ny Ramadan. Tahaka ny hoe ny Ramadan dia fivoahana ao anatin'ny finoana Islam ny fahataperan'izany Ramadan zany. Nefa ny tena marina fa ny fahataperan'ny Ramadan dia fivoahana ao anatin'ny Ramadan dia afaka misakafo amin'izay na rehefa nitazona ny tenanao nandritra ny ray volana tsy nisakafo amin'ny atoandro ny Ramadan, afaka misotro amin'izay, afaka manao firaisana amin'ny vadinao amin'izay ianao, zay ny fivoahana amin'ny Ramadan fa tsy sanatria niala amin'ny mahazatra anao teo aloha. Hoentiko tantara anankiray ianao araka ny voarakitra ao anatin'ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim. Tantara ireo mpahay tafsir manao hoe tao Maka hozy izy dia nisy vehivavy anankiray izay tsy natory andro aman'alina nanamboatra petakofehy, nanamboatra zavatsoa anankiray. Rehefa vita an'izany petakofehy izany dia nahantony teo an-tokotany, ka izay mandalo rehetra mahita an'izany petakofehy izany naniry nankaty an'izany petakofehy izany. Tampotampoka teo dia noraisin'ilay petakofehy ary nidorany sy nipotipotehany. Gaga ny olona rehetra ka niteny azy hoe olona dala, olona kondrana, olona vendrana izany vehivavy izany. Satria nandany andro aman'alina izy, nandritra ny fotoana nanao an'izany petakofehy izany, vitany tsara ilay izy dia nipotehiny izany petakofehy izany. Izany ohatra izany dia nalainy Allah subhanahu wa ta'ala ka niteneniny ao anatin'ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim manao hoe wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Ianareo dia aza manao tahaka ny vehivavy anankiray izay nandoro sy namotika ny petakofehiny aoriany namatorany azy mafy. Ny tiany Allah subhanahu wa ta'ala tenenina amin'izany. Atsika izay nandany fotoana tao anatin'ny volana Ramadan nanompo any Allah. Atsika izay nanao ezaka mafy tao anatin'ny volana Ramadan. Atsika izay tsy nandry, tsy natory andro aman'alina nandritra ny volana Ramadan. Aza simbatina, aza dorana, aza potehana amin'ny alalan'ny fahotana ny asa vitanao tao anatin'ny Ramadan. Satria rehefa tonga tapitra ny Ramadan dia miverina ny vehivavy tsy mitafy hijab, manimba ny asany izay nataony tao anatin'ny Ramadan. Miverina ny tanora mijangajanga, manimba ny asany tao anatin'ny volana Ramadan. Miverina misotro toaka, miverina amin'ny boîte de nuit, miverina mangalatra, miverina manao zavatra ratsy rehetrarehetra
nandritra zany hoe tahaka ny nandoro sy namotika ny asa vitany nandritra ny Ramadan raha miverina amin'izany. Nefa ny tanjony Ramadan dia mba hanovanao raha ohatra ka anao teo aloha mpangalatra de lasa olona mendrika anao aorian'ny volana Ramadan. Raha tsy mitafy hijabo anao na pitafiny Ramadan hijabo nandritra ny ray volana de lasa zatra mitafy hijabo anao. Raha ohatra ka olona mpandeha boîte de nuit anao de nitazomy Ramadan tsy nandeha boîte de nuit nandritra ny ray volana anao. Efa tokony zatra anao am'izay fotoan'izay tsy tokony mandeha boîte de nuit, tsy tokony misotro toaka intsony satria ny Ramadan de teboka anankiray manova ny antsika makany amin'ny tsaratsara kokoa fa tsy sanatria karazana hoe fialan-tsasatra kely de verina amin'ny mahazatra teo aloha. Tsy zay ny tanjon'izany Ramadan zany fa raha zay kosa no ataonao de tahaka an'ilay vehivavy izay namatotra mipetako feny de mipotipoteny rehefa aveo satria niezaka mafy ianao nanao asa tamin'ny Ramadan de potenao amin'ny alalan'izany fahotana izany. Teny manam-pahaizana anankiray manao hoe bi'sa qaumul ladhina la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Lozany ho an'ny vahoaka anankiray izay tsy mahafantatra ny Allah raha tsy amin'ny volana Ramadan. Izany hoe ianao tsy manao solat raha tsy amin'ny volana Ramadan. Ianao tsy mamaky Coran raha tsy amin'ny volana Ramadan. Anao tsy mamoaka sadaka raha tsy amin'ny volana Ramadan. Anao tsy mamadika musaf raha tsy amin'ny volana Ramadan. Anao tsy manao tauba raha tsy amin'ny volana Ramadan. Zany vahoaka zany de anisan'ny vahoaka ratsy indrindra teneniny manam-pahaizana anankiray. Ka tompo Allah izay ny tomponao tao anatin'ny Ramadan mbola izy ihany no tompo Allah velona sy mipetraka ankehitriny. Ilay fanompona izay nodidinanao tao anatin'ny Ramadan mbola voadidinao aorian'izany volana Ramadan. Ny solan'ny 5 isan'andro izay nitaterahana tao anatin'ny Ramadan mbola obligatoire anao aorian'ny volana Ramadan. Ka aoka tsy vita Ramadan tapitra eo ny fanomponao ny Allah fa mbola mila tohizana. Ary zay le asa soa tsara indrindra teneniny mpaminany hoe adwamuha wa in qallat. Ilay asa maharitra misy fitohizany na de kely aza izany. Noho izany, ny zavatra izay tokony ataontsika mbola misy ireo fifehezana sonina maro samihafa tahaka ny fifehezana amin'ny volana Shawwal izay ho hazavaintsika raha ampitso raha manam-potoana amin'izany tsika. Mbola tokony manohy ianao sadaka isan-kerinandro, mbola tokony manao doa anao isan'ny manao solat, tokony mbola manao qiyamul layl anao isaky ny alina, tokony mbola manao tauba anao isaky ny vita manao an'izany fahotana fahadisoana izay nilalovanao izany. Zay no tokony ataon'ny mpino Islam ary zany lesona lehibe azontsika tao anatin'ny volana Ramadan. Ka mangataka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala tsika rehetra ho voaray ny asa soa nataontsika nandritra ny Ramadan. Ary mangataka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala ihany koa atsika rehetra ihany koa omeny tombonandro hahatratra an'izany volana Ramadan 2026 ary inshallah atsika rehetra iona sy fanojo ao anatin'izany paradisany Allah subhanahu wa ta'ala izany. Zay no fandaharantsika tamin'ity androany ity. Sorako nanaraka hatrany ampiandohana ka hatramin'izao fiafaran'izao manome ny fotoana amin'ny manaraka indray. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.